nivadika teo fa voandalana teny berivitra lalam-pirenena fa efatra ity fiara tsy mataon-dalana avy any Antsoi iazo any Mahajanga omaly tsy fantatra izay tena antony nampivadika ity fiara fitateram-bahoaka ity mpandeha roa no naratra tao anatiny. Nanina si madame? Di ina na tonga nila mivadika? Dia tsy hay raha nahazo any mivadika sy nandeha mafy na madame ito arany teny hoe raha miditra madame ray teo mandeha mora loatra nareo zany hoy izy zany teo taria zay tamin'igny izy niteny nandeha mora dia hoy zaho hoe hozy io chauffeur fa nagnina anao hoy zany hoy za teny madame Afaraty mandeha mora atsika dia hoy izy lehilahy raiky ay moa lehilahy raiky teo hoe aleo izy izy lehilahy raiky igny mandeha mora atsika milamy Aviaiza nareo iny eny? Nidina tena amin'ny hôpitaly avokoa ireo olona naratra roa saingy tsy nahita naratra kosa ilay zazamena vava tao anatin'ity fiara fitateram-bahoaka avy any Antsoi ity. Malona ny tranga fakana ankeriny nahazo ilay candidat solombavambahoaka tao amin'ny distrika ny Tsaratanana izay teo ampanatanterana ny fanaterana ny atao-taratasy filatsakovidiny no nisy nakankeriny dia efa nisy ny olona voasambotra avy eo anivony zandarmy erim-pirenena tany an-toerana ho tomponatika tamin'ny kindana pinina io. Enjana ny fanenjena ataony zandarmy erim-pirenena aty amin'ny faritany ny Mahajanga. Amin'izao fotoana izao zany ny zavatra evolution ny fanarahan-dia dia misy olona anankiroa zany izay voasambotra any Tsaratanana amin'izao fotoana izao ary manatiny manao fahalediana zany eo amin'ny zandarmy erim-pirenena fa ankoatran'izay zany dia efa manao velapandrika izay azahoana an'ireo le mpanao mpakankeriny zahay misy moa nefa piste izay hitanay amin'izany dia ho izahana ny anatratrarana azy tsy moramora ny ady amin'ny fakanjola kanefa miezaka ireo élément rehetrarehetra zany miezaka any amin'ny miasa any amin'ny faritra Tsaratanana iny manao opération dia mbola mitohy ny fanenjehana ireo olon-dratsy ireo. Aoriana famitorana ireo olona roa voasambotra ireo dia atolotra fitsarana izy ireo ary mbola hitohy kosa ny fikaroana ireo namany hafa. Misy ny fidinan'ny ireo tompon'raika mpanjakana izay nitaria ny andriamatoa lehiben'ny gouvernement aty amin'ny impiry-metona izay taty amin'ny faritra ny Mahajanga aty zany atao amin'ny distrika ny Tsaratanana, distrika Mahimbatanana ary distrika ny Ambatovoiny. Natsapa hatrareo zany ny fikaikan'ny vahoaka aty amin'ny faritra misy atsika ity dia ny bilady fotona hijery sy anome toromarika ny mpitandro ny filaminana mikasika izany tsy fandriam-pahalemana aty amin'ny faritra ity zany. Taorianan'izay toromarika nomen'izareo tamin'ny fanarovan'izay dia ny fampidinitra izay tokony andraikitra eto amin'ny faritany Mahajanga sy natao amin'ny faritra ny Boiny mikasika ny fanatanterahana ireo toromarika izay nomeny ny Prime Ministre lehiben'ny gouvernement sy ireo membre du gouvernement izay miaraka taminy. Ka taorian'izany zany dia izao fampahafantarana antsika izao ny zavatra izay nianay teto izany. Misy zavatra anankiroa lehibe no tsara ampahafantarana antsika vahoaka eto Mahajanga zany dia ny voalohany indrindra ny fandaminana ny resaka tsy fandriam-pahalemana na eto an-tanàn-dehibe zany na any ambanivohitra dia misy ireo le fanakivenana ary fanamafisana ny patrouille izay atao eto an-drenivohitra ny Mahajanga zany atao ny ireo mpitandro filaminana ao amin'ny polisy-pirenena miaraka ny tafivahoaka ary ny zandarmy erim-pirenena miaraka mitambatra zany ireo ary atevenina izay fanaovana patrouille izay. Misy ihany koa ny fandefasana ireo mpitandro filaminana any ambanivohitra
zay natevenina nisan'ireo olona ireo zany indrindra ny any amin'ny distrika ny Ambatovoeny sy ny distrika ny Tsaratanàna. Zay zany no fipetrany raisina tatoato amikasika ny resaka tsy fandriampahalemana. Eo ihany koa moa zany misy ny toromarika zay mikasika ny contrôle véhicule administrative zay niraisina tamin'ny fanapahan'ny gouvernement filakevitry ny gouvernement tamin'ny 18 février teo zany dia tokony aty amintsika koa zany izy io dia ampiarina ka ny ataonay eto amin'ny mpitandreo filaminana eto Mahajanga zany dia mampahafantatra anareo zay mpiasa-panjakana mampiasa n'ireny tobilin-panjakana ireny fa misy zany ny fanaraha-maso amin'ny fampiasana azy ireny mba ho hiasa amin'ny service mpanjakana no ampiasana azy fa tsy ampiasana amin'ny zavatra hafa. Ny misy ny fipetrana sy ny mpitandro ny filaminana arak'le voalaza teo no tsy misy ny tsy fandriampahalemana tato ato, tsy ny ravoravo-tanana ny ravi-panjakana ary zay mpitandro ny filaminana koa zany dia ao anatin'izay nametraka n'le fipetra zay voalaza teto. Ny aty amin'ny tanàn-dehibe dia misy fandaminana manokana izay ho ataon'ny mpitandro ny filaminana amin'ny fampandriampahalemana ny tanàn-dehibe rehetra manerana ny Mahajanga. Zay ahafahantsika miaro ny vahoaka sy ny fananana ka apetraka zany zay fandaminana manokana zay fomba stratezika hafa mihitsy ahafahana miaro ny vahoaka sy ny fananana miaraka ny voalaza teo. Tsy adinonay koa ny mangataka fanampiana avy aminareo vahoaka satria dia tsy afaka ao anatin'izany tsika vahoaka amin'ny fanampiana amin'ny mpitandro ny filaminana amin'izany fampandriam-pahalemana ny tanàna misy anazy zany ka dia mangataka tolo-tanana avy aminareo vahoaka zay anampy anay na io amin'ny fanomezam-baovao ary zay dia manome toky fa ho raisina tsy ambaratelo zany fanomezam-baovao zany. Eo ihany koa ny misy ny atao hoe andro maso tompon'olona zay efa azo lazaina hoe efa amin'ny tanàna Mahajanga zao fa misy manao ny fokotany. Zay zao dia efa ezaka manokana zay saorana ny fokotany zay ary ny mpitandro ny filaminana dia vonona hiara-hiasa aminareo vahoaka amin'ny fampandriampahalemana ny tanàna misy atsika. Na dia eo aza ny ezaka efa natao ny mpitandro ny filaminana tato amin'ny faritra misy atsika dia ho amafisiny zany ezaka zany ary hoe atao faran'izay mafy mihetsika amin'izany fandriampahalemana zany mba entina iadina amin'ireo asa fantatsika tsara tsy mendrika dia ny kidnapping moa ny tena malaza ankehitriny dia misy zany ny fipetra ho raisina amikasika n'izay ao amin'ny fiarahan'ny tokona mpitandro filaminana ny gendarmerie-pirenena, ny police-pirenena ary ny tafika malagasy. Izany etsika zany dia ho hitanareo miandalana zany araky ny fisehony. Atoato ohatra dia misy ny fampandritany ataon'ny folo alida ka afaka miomana zany ny ireo zay zatra ny lalan-dririnina ka manao hitsin-dalana fahavaratra ka dia entanina itsika vahoaka tsika fokon'olona mba hiara-miasa kitsiko amin'ny mpitandro filaminana amin'ny fanomezana ny vaovao rehetra zay tokony omena azy amin'izay fanenjehana ny ratsy izay eto amin'ny faritra misy atsika. Manaraka an'izay faharoa dia nisy koa ny toromarika amin'ny hoan'ny mpitandro ny filaminana rehetra izay nahazo an'izay toromarika izay mba hanao ny asany ara-dalàna hiadina indrindraindrindra amin'ny kolokolo sy ny firaisana tsy kombakomba amin'ny mpanao ratsy sy ny dahala. Sary ny gendarmerie-pirenena tao amin'ny bourgade ny Port Berger ity ranga mpamakitrano izay efa nampitariana ny poniny Port Berger indrindra eny ambanivohitra. Tokantrano maro no efa lasipatra tamin'ny vakitrano ity lehilahy ity. Namakitrano mpamakitrano avany Marovato avany Port Berger
efa matetika izy mamaky tragno nefa milefa ke voasambotro zay io dia aterigna mifampanoavagna amin'ny latsinainy ho avy tamin'ny kamisy izy voasambotro dia zavatra tratra aminazy zany presque efa tafaveriny amin'ny tompony aby le zavatra tatra fa misy entana volan'olona vakivakiny any ambanivohitra ny ambanivohitra ny tena mampamaky tragno azy amin'ny faritry Marivato mampalaza azy mamaky tragno Zila moa ny agnarany antsoina hoe Angoedra matetetika aloha misy trangano vaky tragno eto Port Berger zay indrindra nandraisana fepetra gendarme amizao manao patrouille miaraka amin'ny police manao patrouille de nuit obzahena ny gendarme manao police miezaka hatrany ny gendarme ny pirenena ao amin'ny district ny Port Berger mampiena ny asanjola eny ambanivohitra isiany fandriampahalemana maharitra tsy kosimaso amin'ny fampiarana ny lalàna velona ny ministra ny fitsarana amin'ireo tomponantika amin'ny kolikoly eto Madagasikara sy ireo paka gaboraraka ny are-pireneny fa ampiatra ny lalàna hoy ny ministra ny mpitahiry fitombokasempanjakana efa maro ireo tompona ndraiky mpanjakana ny tantana tamin'ny fitondrana teo aloha no efa nahiditra ponja noho ny fanaovana kolikoly ao anatin'ny politique générale de l'État mihitsy zany anakambireo mahinombenobeny ny kabarin'ny filoham-pirenena fa dia atao ady ary voalohan-dara mihitsy amin'ny ady io ady amin'ny kolikoly satria io fandehibean'ny firenena ampatongatsika tsy maroso taloha raha Madagasikara anisan'ny voalohany tatian'ny faritry Océanie Indienne dia mampanelo fa da Maurice zao dia marisatsika noho ninona noho kolikoly miempotra daholo ireo investisseur ampiasa amin'ny volana dia amitsika satria tsy misy garantie ny sécurisation ny volany ka amin'izao fotoana zao zany angamba fa heninareo tao fa taloha teoto dia betsaka ny tsy maty manota sakiny madinika foana hatramin'izay no voahentsika angamba heninareo tao zay efa be zao ireo zatra nanao lalandrinina mifandoboka ny tsy efa midoboka le tamora taloha mantsy zao raha lazaina aminareo bois de rose amin'ny côté rantsatiny maro miala amin'ny port sady tsy mahita ny polisy tsy mahita ny douane tsy mahita ny gendarme tsy hoe jambo reo fa le vola mahatakana zany mandalo inivata l'aéroportsika ireo volamenatsika misy kanero tsisy tratra zay manao zany fa any Mayotte any Maurice tratra kolikoly daholo mahatonga zany ka anka tena tapakevitra ny fireneny filoham-pirenena hitarika ny gouvernement rehetra zay italieny miaraka amin'ny premier ministre andravan'izany réseau misy eto amintsika zany satria mampanahelo fa mivahoaka mi mahandro andro manalina olombitsibitsy fotsiny no gokan'izany are-pirenentsika zany ka io efa heninareo ny reo lehibe mpitarika teo aloha nefa nizaka ny vokany ary malimaly misy mikadra re any tamora sy any antsika io fitsanam-bahoaka dia sy tongatonga ho azy io fa tsy fantoko isana tsotry fitandro filaminana tsy fantoko isana tsotry ny fitsarana mahatonga an'io satria le ombonanana ny vahoaka amin'ireo asaratsy ataon'ireo jolahy ka normal na zany hoe dinizany tokony tsy hisy kolika amitsika satria ny tany démocratique tany tandalana tsy misy an'izany tsy kony tsisy an'izany din zany fa noho ny vahoaka fa tena leombonanana dia tonga amin'izany le izy ka niady ataontsika amin'izany voalohany indrindra dia famerenana fitokisan'ny vahoaka amin'ny ireo mpitandro filaminana ny famerenana fatokisan'ny vahoaka amin'ny fitsarana inona no ampamerina zany dia tokony hiezaka ireo tsirairay zany ampiseho fa olony vahoaka izy ireo ary hiaro ny vahoaka anisany ady atrehan'ny fitondram-panjakana amin'izao ny fiampianana ny ady amin'ny kolikoly amin'ny sehatra asa rehetra isaky ny ministera ny raha hitanay moko teo eo talohany ny fitondrana teo misy ny atao hoe défaillance administrative zay défaillance administrative zay nisy mihitsy zany be ny tsy fampiaran-dalàna ineffectivité des textes ny lalàna misy fa tsy miatra zay le ineffectivité des textes rehefa misy ny ineffectivité des textes salany tsisy ny fanjakana amin'izao fotoana zao zany mirestaurer ny autorité de l'État ny fanjakana ary misy ampahanandraikitra ataon'ny SMM amin'izay mikasika ny corruption ny langage manomboka amin'izao dia hoe mila tsika vahoaka corrupteur
zay moko atsika vahoaka ny corrupteur fa raha ohatra zahay lazana corruption corrompu ny vahoaka zany corrupteur de atsika vahoaka corrupteur zany tokony ampijanona an'izay corrupteur zay ary hijoro ny tsirairay mba hasahy dénoncer